Reviens tika tsy raha-pitiavana fa atao kanto. Aza mifampiteniteny. Beats by SV.com. Samy efa lehibe tsika zao fa aza mifampiteny. Samy manana ny anjarantsika ry namana, ka leo mba tsitsikera. Ianao zao ty raha manonaka, de zako ty mihinakely. Raha firaisana ara-pinoana, de miara mitady ny famonjena. Fa refampitsikera amy zavatra atao tsy milay, aleo samy miaina amy fiainany fa mahasosotray io. Tsisy idirako na mahafaty na mamelona anao, fa ny azo ny tiako de mba zay tiako ihany atao. SV.com. Samy manana tsara ny ale fa aza mifampiteniteny. Samy mihinany ananany zandry a, fa aza mifampiteniteny. Samy manana ny lalany zoky a, fa aza mifampiteniteny. Ndrandray io ny amamy, ndrandray io ny ngidiny, fa aza mifampiteniteny. Apirotsako ny patalohako de anao zao ny laky tomanizary aloha raha tsy faly, fa zany mba hitiavako azy ianao. Arary saina raitsikera ny fiainako hatrany, fiainako hatrany. Aza dity ny mandany andro fa tezao tsara ny galy. Aza velandery zao zao mikoziny na vola na vady na loka na vary, de zako tiny so ihany efa tsara fanaka tsy anaiky azy. Tsy miditra fiainana lazary namana zao mato azy. Samy manana tsara ny ale fa aza mifampiteniteny. Samy mihinany ananany zandry a, fa aza mifampiteniteny. Samy manana ny lalany zoky a, fa aza mifampijerijery. Ndrandray io ny amamy, ndrandray io ny ngidiny, fa aza mifampiteniteny. Tiako ny anany seriko na dikan'ny lataky ninony tsy mpanila tsara be, fa ny anaty be fitiavana sady pira. Na samy olombelona tsika fa nipaka tsisy mitovy, na tsy manana vola fa pirimiko anaty Baiboly. Tsy voatery zay tsara ny tiako, fa ny tiako ny tsara amina. Tsy vehivavy tsara ny tiako, fa olona manam-panahy. Efa pino zany miteny fa tsy mety ny fampitsikera, fa mifatoky ny oatra ny lahy iny de aleoko manao inareo dokotera. Samy manana tsara ny ale fa aza mifampiteniteny. Samy mihinany ananany zandry a, fa aza mifampiteniteny. Samy manana ny lalany zoky a, fa aza mifampijerijery. Ndrandray io ny amamy, ndrandray io ny ngidiny, fa aza mifampiteniteny. Samy manana ny fiainany io fa aza mifampijerijery. Kale kale misaorana manokana Rastafari na Roger.